dia mbola amintsikitsikina trany tomoko lasy tomoko vavy niantra anonay ato amin'ny tokantranonao na amin'ny toerana rehetra izay andraisanao an'ity fandaharana mahereza mahatanjah ity. Nandritra ny fotoana vitsivitsy dia maro no niresaka taminay fa be dia be ianareo tany atokantrano tany no nanovo ny fampaherezana ary tsy latsa-danja amin'izay ihany koa no manao anao anio izay raha teo no antom-pisian'ny fandaharana. Ka ny firarianay ety am-piandohana dia hoe ahery tokoa anenao atanjaka ampinoana ka ninenina zavatra miseho dia hifahatra eo amin'ilay Andriamanitra mahery. Ny pastora Ratsarasotra Paul no hitondrantsika ny famelabelarana ao amin'ny anio kanefa ny tonga tsy miarahaba na manotezitra fifaliana ao anay nefa taharaka nampitana tery am-piandohana ny fiarahana tahaka an'izao ka dia mirahaba antsika tsirairay avy izahay no sady manasanao ihany koa aka toerana avetrany satria ao aorianantsy irairay ity dia atolotra anao ampitiavana avetrany ny famelabelarana. Vezi mila ubakilo miezaka mitady zavatso tosambokela ny vondrano tena lalime ka tsy tahitsony sayale ny fiainanay ry tompo mavunje matukianao zay riray kaeke andro soery oenty miaina amin'ny fiainana mba anana fiadanana antsokianao amin'ny marana antsokianao amin'ny hariva antsokianao amin'ny andro fiainako fasambatra ny mananana ratuzuhulana sifakampanay yanao rin namaku de azambanay fa tsy wireranao rambola miakinaminy ray pamonjy mora azo indrindra o ampitoero Wampuna maupamunzina ratu sichaka sianiwiani na wampitsu faumajakizai usamba chatukuiana antsujeso aminimmarana Antsujeso amini hariva Antsujeso amini andro fiainana utsapana ny fiadanana
fa le miarabo antsika rehetra indray tratran'ity fotoana androany ity ry ava-malala ao amin'ny tompo. Andriamanitra ny fiadanana ny omba antsika mianakavy. Ka ny fotoana izay iarahantsika eto, iarahana mandinika ny tenin'Andriamanitra, iarahana manovo hery avy eo amin'ny tenin'Andriamanitra, dia ho fotoana izay atonga antsika anana ny fiadanana avy any ambony, anana ny filaminan-tsaina, ary anana ny hery ihany koa azahoana mamakivaky izao fiainana izao. Isika rehetra dia miara-manaiky fa zava-dehibe tokoa eo amin'ny fiainan'ny olombelona ny fianakaviana. Zava-dehibe ny fanambadiana, zava-dehibe ny tokantrano. Ary Andriamanitra dia namorona n'izany tokantrano izany mba ho sambatra, namorona ny fianakaviana mba ho sambatra. Mampalahelo anefa ry havana fa ny zava-misy mazana dia ny mifanohitra amin'izany zavatra izany. Satria maro ireo tokantrano izay tsy misy intsony ny fiadanana, tsy misy ny filaminana, tsy misy ny fankatiavana, fa ny korontana. Ary mampalahelo aza fa misy aza ny tokantrano izay efa rava mihitsy. Tsy sitrapon'Andriamanitra izany. Ny sitrapon'Andriamanitra dia ahatonga antsika anana fiadanana ao an-tokantrano. Izy manko ny namorona ny tokantrano, izy namorona ny fianakaviana, Andriamanitra ny namorona ny fianakaviana. Koa izy ihany koa ny mahalala ny tsiambaratelo ny fahasambarana amin'izany tokantrano izany. Ka mahatonga n'ilay tsy fahombiazana dia izao ny fialana amin'ny filamatra izay efa napetrak'Andriamanitra mba hitondrana an'izany fianakaviana izany. Ka ny adintsika dia ny miverina ary tombontsoa mihitsy aza izany zavatra izany, dia ny miverina amin'ny laoniny, miverina amin'ilay loharano izay niaviana izany, satria izany ihany no ahatonga antsika ahazo fahasambarana ao amin'ny tokantrano. Nandinika ny fiainan'i Abrahama isika tamin'ny lasa. Ary hitantsika tamin'izany fa i Abrahama, io lehilahin'Andriamanitra io, dia nanana filamatra narany izy, dia nametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana tokony ho izy. Nanompo an'Andriamanitra izy, tia an'Andriamanitra izy, natoky an'Andriamanitra izy. Ary nisy akony teo amin'ny fiainan'ny fianakaviana izany. Ka amin'ity androany ity dia andeha isika hijery ny amin'ny andraikitry ny mpianakavy. Mazana manko ry havana, mahatonga ny korontana dia ohatrany tsy mazava ny andraikitry ny tsiraray avy, ohatrany tsy mazava ny andraikitry ny ray, ohatrany manjavozavo ny andraikitry ny reny, ohatrany tsy mazava ihany koa ny andraikitry ny ireo ankizy na ireo manodidina ny mpiasa an-trano sy eny an-tsaha na any amin'ny toerana izay anaovana asa mandrara. Koa mba atonga izany tokantrano izany ilamina, dia ilaintsika ny afantatra ny amin'ny andraikitra izay napetrak'Andriamanitra. Tsy isika ny namorona izany andraikitra izany, fa Andriamanitra efa namariparitra ny amin'izay tokony ataontsika mba atonga n'izany filaminana izany, firindrana izany, mba ho zava-misy eo amin'ny fiainan'ny mpianakavy. Ka andeha ry havana, hodinintsika ny ao amin'ny Genesisy toko fahavalo ambin'ny folo. Genesisy toko fahavalo ambin'ny folo no jerevantsika, ary vakintsika ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Hitantsika ao ny tsiambaratelo ny atao hoe inona ny tokony atao mba atonga ny tokantrano ho sambatra, inona ny andraikitry ny raim-pianakaviana. Zao ny voalaza. Ary Jehova nanao hoe, afeniko amin'ny Abrahama va izay ataoko. Fa Abrahama dia ho tonga firenena lehibe sy mahery tokoa, ary aminy no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Fa efa nifidy azy aho mba handidi ny zanany sy ny taranany, mandimby azy hitandreman'ireo ny lalàn'i Jehova, anao izay marina sy mahitsy, mba hitondran'i Jehova amin'ny Abrahama izay efa nolazainy taminy. Amin'ireo andinin'ireo ry havana no ahitantsika ny tsiambaratelo ny fahasambarana ao an-tokantrano.
miorina amin'izany. Io zany ny fototra ary io no dinintsika amin'ity androany ity. Ahoana moa ny amin'izany? Hitantsika eo zany ny andraikitra sahaniny Abrahama. Voalaza eto ihany koa ny amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Araky ny hita eo amin'ity andininy 17 ity, dia lazainy hoe nandidy ny zanany sy ny taranany, nitondra nandidy, zany hoe nitaiza nandidy, nanory hevitra sy mitaridalana. Fa andeha aloha ho jerevantsika ny amin'ny hoe iza moa, ahoana ny amin'ny Abrahama. Io Abrahama io araky ny voalaza eto dia zao, tena olona akaiky an'Andriamanitra, lehilahy akaiky an'Andriamanitra. Inona tokoa moa ny zava-misy amin'ity toko 17 ity, ry havana amin'ny Genesis toko 17, dia lazaina eo ny planin'Andriamanitra andravany Sodoma sy Gomora. Zao manko noho ny fahotana zay efa miopefy sy miopampana zay nataony ireo tanàna ireo Sodoma sy Gomora, dia Andriamanitra nanapa-kevitra mba ampiatra ny fitsarana amin'izany, andrava an'izany Sodoma sy Gomora izany. Dia eo zany Andriamanitra ohatrany hoe miasa saina mihitsy amin'ny fitenin'olombelona moa zany, ohatrany hoe miasa saina mihitsy ny amin'ny hoe holazaina amin'ny Abrahama ve sa tsy holazaina. Raha ohatra ka lazaina amin'ny Abrahama, mety alahelo izy satria i Lota manko izay zana-dralany ao. Raha tsy lazaina aminy, mety hanometsiny izy rehefa aveo hoe ahoana kosa Andriamanitra tsy mba lazaina kanefa isika efa mifanakaiky dia mifanakaiky mihitsy. Dia zany na tonga anio andininy 17, ary Jehova nanao hoe afeniko amin'ny Abrahama fa izay ataoko. Ny valiny dia zao, tsy nafenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama zay nataony, fa dia laza izy ny amin'ny planiny, ny amin'ny andravana ny Sodoma sy Gomora. Nentina ny tiana ho lazaina eto ry havana dia zao, io Abrahama io zay raim-pianakaviana, zay filohan'izany fianakaviana izany, dia zao nanana fifandraisana akaiky dia akaiky sy mifanety dia ety tokoa amin'Andriamanitra izy. Izany hoe tian'Andriamanitra izy ary tia an'Andriamanitra. Izany no nahatonga azy anana fahombiazana teo amin'ny fiainany, teo amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra sy fifandraisany amin'ny olona, satria izay fifandraisana ety izay dia tena zava-dehibe tokoa. Hita eto zany ry havana, araky ny voalaza eo, ny amin'ny to hoe akaiky an'Andriamanitra, ary mbola mafisina ane izany amin'ny andininy 17, hoy Andriamanitra hoe fa efa nifidy azy aho. Le teny hoe nifidy eto amin'ny teny fototra ny teny Hebreo zany dia azo adika koa hoe mahalala, na hoe nahalala, efa nahalala azy. Ary le teny hoe mahalala io dia teny manokana ihany koa amin'ny teny Hebreo, satria izany ihany koa ny entina ilazana ny fifandraisana misy amin'ny lehilahy sy ny vehivavy. Araky ny voalaza ao amin'ny Genesis ihany, dia voalaza hoe ary Adama nahalala any Eva. Zany hoe fifandraisana ety tokoa ny amin'ny to hoe mahalala ity. Raha miteny zany Andriamanitra manao hoe izy dia mahalala an'Andriamanitra, izy dia tsy hoe mahafantatra an'Andriamanitra fa mahalala an'Andriamanitra. Le hoe mahalala eto zany dia tsy hoe mahalala ara-tsaina, tsy hoe mahafantatra ara-tsaina, satria be dia be manko ny olona zay mahafantatra ny momba an'Andriamanitra na hoe mahafantatra an'Andriamanitra fa tsy mahalala an'Andriamanitra amin'ny araky ny dikateny ao amin'ny Baiboly. Le hoe mahalala zany eto, araky ny voalaza eto, hoe mahalala ny Jehova, mahafantatra, manana fanandramana lalina amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Zany ny dikany. Koa raha miteny Jehova manao hoe fa izy ozy izy ny andininy 17, fa efa nifidy azy aho, na hoe efa mahalala azy aho, zany hoe Andriamanitra dia mahalala azy, ary Abrahama koa mahalala an'Andriamanitra, mahafantatra an'Andriamanitra, manana fifandraisana ety amin'Andriamanitra. Zay zany ny toetra anankiray lehibe, toetra anankiray mafonja dia mafonja amintsika raim-pianakaviana, amintsika vady, dia ny hoe
malala an'Andriamanitra. Any tsy ambaratelo voalohany indrindra atonga ny tokantrano ho sambatra. Izany hoe ny lehilahy zany a, ny vady a, ny raim-pianakaviana de tokony olon'Andriamanitra, de tokony hahafantatra an'Andriamanitra, tokony hatahotra an'Andriamanitra. Raha ohatra ka izay fotsiny aza ny tanteraka de fa be dehibe mihitsy ny zavatra miova ao an-tokantrano ao. Dandray mampalahelo ry havana fa tony fary ka ny lohan'ray ny mahatsatso. Tokony ho mamy ny raim-pianakaviana eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Zany ny fototra lehibe indrindra, zany tokony ho tanjon'ny raim-pianakaviana rehetra, zany tokony tanjon'ny vady, tanjon'ny ray. De zany hoe mba hanana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra izany. Satria zao anie, raha manana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra isika de zao Andriamanitra no mitari-dalana antsika, Andriamanitra no manome hery antsika, Andriamanitra no manome fahendrena antsika, azahoantsika mikarakara, azahoantsika mitantana ny fianakaviantsika. Koa ny antso avy zay alefa amin'ny raim-pianakaviana tsiraray avy de zao ny anamafy ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Reo zay efa manana fifandraisana amin'Andriamanitra de zao amafiso izany. Ary reo zay mbola tsy manana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra de zao ry havana, mba hamonjena ny fianakaviantsika, mba tonga ny tokantranontsika ho sambatra de zao ny filamatra voalohany de io zany hoe ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Zay zany le izy. Ary amafisina izany ao amin'ny testamenta vaovao. Ao amin'ny testamenta vaovao no ahitantsika ihany koa ny andraikitry ny tsiraray avy, tsy ny andraikitry ny ray ihany, fa ny andraikitry ny vady ihany koa, ny vehivavy, andraikitry ny zanaka, ary andraikitry ireo mpanompo, zany hoe ireo mpiasa. Ko andeha amadika ny baibolitsika isika ao amin'ny Efesiana. Zany hoe amin'ny Efesiana toko 5, Efesiana toko 9 dia lazainao ny amin'ny andraikitry ny tsiraray avy. Ka andeha aloha isika zany anamafy ny amin'ity hoe andraikitry ny ray ity. Raha isika aloha zany araky ny hita eto amin'ny toko 5 ny tiantsika ambara, amin'ny 7:20, ao amin'ny Efesiana toko 5 ny 7:20. De zao ny voalaza eto: fa ny lahy ny lohan'ny vavy, fa ny lahy ny lohan'ny vavy. Misy ireo zay mandika vilana an'io fanambarana io ao an-tokantrano ao. Ndraindray isika lehilahy mety latsaka amin'ny fandikana vilana ny amin'izany, ka rehefa ao an-tokantrano ao de milaza manao hoe angahanareo tsy mamaky baiboly, ny baiboly anie de milaza fa ny lahy ny lohan'ny vavy, zany ny lohany ato. Ka de zao mangina daholy, aza misy miteniteny zay zavatra lazaiko de io tsy maintsy tanterahana, satria zany ny lohany, zany mandidy manapakato. Zany ve ny tian'ny baiboly ambara eto? Le hoe ny lohan'ny vavy, tsy ry havana. Le hoe loha eto de entiny zany hoe mpitarika, mpitarika, mpitarika zany mpitarika mahay. Ka le hoe mpitarika eto dia tsy toy ny mpitarika manao dijadona na mitsetsitra na manao zavatra hafahafa, fa mpitarika manaka an'ilay mpitarika lehibe indrindra de Jesosy Kristy zany. Koa izao le hoe loha zany eto, ny lohan'ny vavy, de zao tsy mijanona eo anke le andininy ny amin'ny hoe fa ny lahy ny lohan'ny vavy, fa toy izy ny vaky teny ry havana. Aza amin'ny mavady ray dia malalaka mihitsy ny fanamarako, satria za koa dia anisan'ny raim-pianakaviana, ka dia tsy hoe mamelinizaniza fa isika miresaka amin'ny lehilahy zany, isika am'izao fotoana zao miresaka amin'ny vady, miresaka amin'ny raim-pianakaviana, ka ny amin'ny hoe mba azahoantsika mihitsy mamaritra n'izany zavatra zany ho an'ireo zay tsy latsaka amin'izany atao hoe fahadiso-kevitra zany moa de fa tsara de tsara tohizo, fa ho an'ireo zay mety alaim-pana mandika vilana an'itio andininy tia dia andeha ho jerevantsika izany. Inona moa ny tena hevitra zany zavatra izany? Ato amin'ity andininy 7:20 ity de zao fa ny lahy ny lohan'ny vavy. De zao tohizana l'izy, de tahaka ny Kristy koa lohan'ny fiangonana, ary izy no mpamonjy ny tena. Tahaka
io zany lay teny lehibe eto zany hoe tahaka nitondran'ny Kristy ny fiangonana ny tokony ihany koa ny tariany lahy ny fianakaviana. De zao tohizana le izy eto amin'ny 9:20 mankany midina kely any tsika. De tahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tian'ny vadiny tahaka ny tenany izy. Ary miverina kely isika amin'ny 9:15 fa zao no voalaza eto: ianareo lehilahy tiava ny vadinareo de tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana ka nanolorany ny tenany amonjy azy. Tahaka hitatsika zany le teny eto hoe tahaka ny Kristy, tahaka ny namonjeny Kristy ny fiangonana, tahaka ny nanolorany Kristy ny tenany ho an'ny fiangonana. Zany lay fitariana izay ambara eto, dia fitariana tahaka ny tariany Kristy. Ary ao anatin'izany le hoe fandavatena lehibe, fanoloratena lehibe, fa Kristy dia nidina mihitsy tety an-tany ary niaina teto tamin'ity tany be sy feno fahotana ity, ary ny farany aza de nombona tamin'ny hazo fijaliana noho ny fitiavany antsika, fitiavany ny fiangonana. Zay zany no zavatra takina amintsika. De ny amin'ny tao hoe fitiavana, ianareo lehilahy dia tiava ny vadinareo. Zany hoe isika zany ny lohany, ny fiangonana zany hoe ny lehilahy zany ny loham-pianakaviana. Izy no mpitarika ny fianakaviana. Mbola hojerevantsika izany ny amin'ny hoe ahoana indray ny fampiarana zany amin'ny andraikity ny vehivavy. Manana faharetana kely ianareo vehivavy, fa mbola ho avy ny anjaranareo. Fa izao anjara zay hitondra fahasoavana zany zavatra zany, fa ho antsika lehilahy aloha de le hoe isika zany a loham-pianakaviana, isika zany a no mpitarika ny fianakaviana. Ka le fitariana dia fitariana tahaka ny tariany Kristy. Ary fitariana io dia miankina mifototra indrindra amin'ny fitiavana. Ka izay ny voalaza eto, ny andraikitra voalohany lehibe izay sahanin'ny raim-pianakaviana de zao: tia an'Andriamanitra. Manana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra, efa nidinintsika izany. De ny manaraka an'izany de le hoe tiava ny vadinareo. Zay ny voalaza eto: ianareo lehilahy tiava, ny 9:20, tiava ny vadinareo de tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana ka nanolorany ny tenany amonjy azy. Io andraikitra faharoa io, ny andraikitra voalohany zany dia izao andraikitsika lehibe sy tombotsoa lehibe de ny hoe tia an'Andriamanitra, manolokolo ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, satria zany no anampy antsika andeha amin'ilay dingana faharoa de ny amin'le hoe tia ny vaditsika. Lay fitiavana an'Andriamanitra sy fitiavan'Andriamanitra atsika no manosika antsika ho tiany koa ny andefimandritsika. Tiava. Ka le fitiavana eto dia tsy hoe fitiavan-tena, fa fitiavana feno fanoloran-tena, feno fandavan-tena, fitiavana avy amin'Andriamanitra ary fitiavana araka an'Andriamanitra. Zany ry havana, reo lehilahy, reo raim-pianakaviana izay miaino amin'izao fotoana izao, manaraka an'izao fandarana izao, aoka zany isika andray an'izany ampo. Fa isika io anie dia mpitarika. Zany hoe adidy ihany koa zany mpitarika. Misy indray manko reo lehilahy zay tsy mitarika intsony, fa adiditsika ny mitarika. Fa izao fitariana araka ny Kristy dia miorina amin'ny fitiavana sy ny filamatra araka an'Andriamanitra. Izany hoe tariana araka ny tenin'Andriamanitra, tariana araka ny sitrapon'Andriamanitra, tariana araka ny fitiavana. Zany no andraikitsika. Ary voalaza eto amin'ny toko 5 ihany, ary mahafinaritra le voalaza amin'ny 7:20. Zao ny voalaza. Zao ny voalaza eto hoe raha miresaka izy ny amin'ny hoe andraikitry ny lehilahy, fa tsy mba nisy olona izay tsy tia ny nofony, fa mamelona sy mitaiza azy
dia tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana. Andraikitsika lehilahy ihany koa ny mamelona sy mikarakara. Izany hoe ny vehivavy mandray anjara amin'izany fa isika ny tompon'andraikitra voalohany. Tompon'andraikitra voalohany amin'ny famelomana sy ny fikarakarana. Izany hoe ilay fitiavana eto izany dia aseho ihany koa amin'ny fikarakarana sy ny famelomana. Andraikitry ny lehilahy zany. Andraikitsika izany. Ireo hafa dia mandray anjara amin'izany, mbola andinikany amin'izany tsika amin'ny ho avy. Fa izao ny andraikitry ny lehilahy zany eto dia mazava. Mifandray amin'Andriamanitra, mandalina ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ary tia ny vady araky ny tiavany Kristy, ary mikarakara ny ankohonana. Karakara, mamelona, mitaiza araky ny voalaza eto. Ary zao ny mahafinaritra ry havana. Andriamanitra rehefa mangataka antsika hanao zavatra, dia omeny antsika koa ny hery azahoana manatanteraka an'izany. Ry hava-malala, tena tian'Andriamanitra ho sambatra ny fianakaviana tsiraray avy. Sitrak'Andriamanitra mihitsy ny ahita tokantrano mikorontana. Sitrak'Andriamanitra mihitsy ny ahita fisarahana. Fa ny sitrapon'Andriamanitra dia tonga ny tokantrano tsiraray avy mba ho sambatra, ilamina, irindra, mifankaty. Fa izao aoka arahana ny filamatra ho antsika raim-pianakaviana, ho antsika vady lehilahy. Mazava ny andraikitsika voalohany ny fanolokoloana ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, mba ho modely isika amin'izany, ary ny fitiavana ny vaditsika sy ny fianakaviantsika, ary ihany koa ny fanolorantsika ny tenantsika, ikarakara, anao zay tokony atao mba tonga an'izany ilamina, tonga an'izany tokantrano izany ilamina dia ilamina. Koa izao ry havana, andeha ho raisitsika am-po izany, ary ho tanterahana zany zavatra izany, ka mangataka ny hery avy amin'Andriamanitra isika, ka andeha isika hivavaka, ka tonga an'izany ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy, hiaraka hivavaka isika. Ray Andriamanitra, ry Andriamanitra tsara indrindra ny an-danitro. Tompo, misaotra anao tokoa zahay satria ianao no namorona ny fianakaviana, ary tianao ny hasambatra n'izany fianakaviana izany. Kanefa noho ny antony maro samihafa dia tsy araka izany idealy izay efa napetraka ao zany ny zava-misy mazana. Mifona aminao zahay satria matetika dia mandiso fanantenana anao, fa mangataka kosa ankehitriny ianao tompo malalo mba omba ny tokantrano tsiraray avy, omba ny raim-pianakaviana, omba ny renim-pianakaviana, omba ny ankizy, ary ny amin'ny ankonana ray manontolo. Ray eo, aoka ny fiadananao mba hitoetra betsaka ao an-trano, ao an-tokantrano ao, amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany.